Hotontosaina ao Antsirabe ny 15 ka hatramin'ny 17 aprily ho avy izao ny andiany faha-12 amin'ilay hetsika THB Tour. Maherin'ny 100 ireo mpilanona no andrasana ao an-drenivohitr'i Vakinankaratra amin'ity hetsika goavana ity. Maherin'ny 100 ny isan'ireo mpilanona indrasana mandritry ny andiany faha-12 amin'ny THB Tour izay hotontosaina ao Antsirabe ny 15 hatramin'ny 17 aprily ho avy izao. Isan'ny fanavaozana nentin'ny THB amin'ity andiany 2017 ity tokoa ny fampiasana ny araben'ny fahaleovantena iray manontolo. Lanonana manetriketrika araka izany no hokarakaraina ao Antsirabe mandritry ny fetin'ny Paska. Ny fizarana voalohany izany dia ny espace THB Tour izay hitanareo menamena io. Ao izany ny espace THB Tour mahazatra antsika. Dia ao ny ahitana ireo stand THB isaka be dia be ireny miaraka amin'ireo zavatra star sy tsakitsaky sy sakafo isan-karazany. Dia ny fizarana faharoa izay tena mampiavaka ny THB Tour Antsirabe amin'ity taona ity dia ny espace famille. Ao anatin'io espace famille io izany no ahitana zava-pisotro koa mety amin'ny rehetra rehetra, kilalao isan-karazany izany ho an'ny fianakaviana sy ny fianakaviana rehetra. Momba ny THB Tour koa, fantatsika ny THB Tour fa olona be dia be no vondronina eo, dia ny sécurité izany. Ny sécurité amin'io izany atao optimal ny fitentsika anazy satria sady miara-miasa amin'ny EMO tsika, miara-miasa amina sécurité civile misy eo amin'ny 130 eo, miaraka amin'ny Croix Rouge koa tsika amin'ny fotoana io, dia ny barrière de sécurité sy ny matériel ilaina amina sécurité événementielle. Nanamafy ny maha zava-dehibe ny fandraisana andraikitra ny vondrona Star ka hirotsaka hanadio ny toerana hanaovana lanonana rehefa vita ny hetsika. Isan'ireo mpiara-piombon'antoka amin'ny Star ilay mpandraharaha Orange Madagascar mandritry ity THB Tour andiany faha-12 ity. Fa nanamarika ny valan-dresaka amin'ny mpanao gazety teny amin'ny foiben'ny Star eny Andraharo kosa ny fanolorana loka ireo mpandray anjara tamin'ny lalao THB Tour tamin'ny pejy Facebook-ny. Nientana ny hetsika kosa ny ekipa Foe, ireo mpanakanto toy an'i Arna, Big MJ, Pete Leo, Mister Saïd, Ninas. Eo ihany koa ny fanentanana amin'ny alalan'ny discothèque izay iarahana amin'ny DJ Nicky sy DJ Sniper ary hamarana ny lanonana ny mpanjakan'ny Batrelaka, i Lola. Tapitra ny vaovao izao alina izao, isaorana isika tany an-tokantrano tany naharitra nijery hatramin'ny farany. Manome fotoana ao ny sampana fampahalalam-baovaon'ny fahitalavitra Matv ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.